Là. Araka ny fanambara teny am-piandohana dia bila no vahintsika eto amin'ity tapany voalohany fandarana midi magnifique ity Andrantoary lalina no tena anarany raha ny avison fa bila no naram-bositra misy namana anankiray izay ao amin'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra dia milaza fa Bill Dozer zay ve no natonga le bila. Le bila zany anarana tamin'ny mbola kely fa izy io tena tsy haiko namorona anazy io. Zany? Tena mbola dedavina mihitsy namorona anazy io. Zaho zany manao antsoavo antsika rehetra manerana amin'ny Madagasikara omba mitady zay namorona ny anaran'ny Andranto lasa hoe bila dia mba tongava aty amin'ny télévision malagasy fa mitady anareo mafy i bila. Mena valosoa mahafapo nareo mena penina anankiray. Mena mahafapo mihitsy izy. Ty anankiray zay tonga mitondra ny izay fanazavana mikasika ny hoe bila izay. Bila dia mpilalao ao amin'ny RGCO plus hatramin'ny taona 13 izay raha tsy diso ny fitadiako. 13 Ary nandritra an'izay fotoana izay dia tsy nitsahatra nivoatra nampiseho ny talentany ary dia tazany technicien fédération malagasy ny taranja baolina kitra dia tafiditra Soamatsara ao amin'ny Barea. Marina zany? Marina zany. Tena marina. Nahoana zany hoe amin'ny teny teknika izy hoe faut détecter ny détecter ny technicien ianao tao amin'ny fotoana taiza ho aiza ilay fifanana taiza ho aiza nahitany hoe ary mahay ty bandy kely ty zany a. Fifanana tao Majunga angamba izy zay. Dia teo Majunga tamin'ny retourna tamin'ny championnat. Premier tour contre RGCO contre Fos. Dia RGCO contre Knaps tamin'izay zany nafaty baolina rairay tamin'zareo. Dia nanomboka teo amin'izay zany zareo no nikarokaroka hoe atao ahoana. Hoe atao ahoana ty bandy kely ty. Dia nanomboka teo dia sélectionné mandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy. Teo nanomboka teo dia efa nandeha niresaka zany. Nanahoana zany hoe lasa ekipam-pirenena zany mandeha nivelany tsy atao anatiny intsony. Izy aloha nirina ihany fa tonga le tanjona zany dia efa tsy hita tsony janaovana azy dia efa tonga dia efa atao ny asako. Satria izy tena efa asa amin'ny efa asa ilay izy. Fa zany rehefa ohatra ny hoe andeha hanao baolina dia tsy miteny hoe andeha hanao baolina fa andeha hiasa. Dia hiasa. Dia hono manahoana ny ambiance hafa ny ambiance ao amin'ny samy club dia hafa indray ny ambiance rehefa hoe ary amin'ny Barea satria ao amin'ny Barea mety misy adversaire anao tonga ao tany amin'ny club no lasa ao amin'ny Barea. Ao amin'ny Barea ny tena mahafinaritra ny ambiance no amin'ny club satria ny firaisan-tsainana bandy zany eo no tena tsisy miteny hoe lahy mihitsy ilay nitaklana tamin'iny. Tsisy miteny eo raha miteny aza lahy dia manao isesiteny fotsiny somary manalanala mifanalanaly eny. Dia ary izy ity moa zany impiry zao no sélectionné ekipam-pireneny bila hatramin'izay 4 fois zay satria za tamin'ny 20 sélectionné fa tsy nandeha zay tsy nalefa tao amin'ny LGCO za satria zay préparation na match grand mihitsy. Ary impiry namomy baolina tamin'ny Kozafa zany no nafaty baolina tamin'ny sélectionné inefatra ireo zany. Dia tamin'izay ihany namomy baolina dia taty amin'ny match amical. Atao anatin'izay fandarana midi magnifique zay no nandraisantsika ny bila zay lohalarana moa fiteny zany attaquant lohalarana mpanafika dia ny fanontaniana toa hoe impiry namaty baolina sy ohatr'izany fanzavatra anankiray tena anisan'ny tsikarotro bila dia zao hoe tatoato amin'ny Barea ohatrany lasa misy herijika hafahafa zany ohatra lasa matokotoko tena lasa misy dynamisme misy ohatrany hoe tsy ohatrany taloha matatahotra no fahatongava ny bila tao ve natonga an'izay sa hoe tsy mifahatongava zany satria firaisan-tsainana bandy ilay izy miresaka toana zany bandy rehefa vita entraînement na vita match hoe tsy maintsy atao ty zalahy dia efa tsy maintsy tanterahana dia ny saina tombohy amin'ilay baolina zany rehefa entraînement dia mila mifatoka foana zany na entraînement na match amical. Anisan'ny somary nisy fandisompanantenana kely ilay lavo teo amin'ny tranona fandraisana anjara tamin'ny tranona afaka resahan'ny bila kely ve ny eritreritry bila mikasika an'izy iny. Tena momba n'ilay teo tamin'ny Angola? Tamin'ny Angola tena ny angolangolaina zareo tao. Iny aloha zany ny arbitre aloha zany ny voalohany tamin'iny. Arbitre adversaire voaloha.
de ny azy koa ny supporter zany tena manohana hatrany farany mihitsy ny azy de nefa Madagasikara koa tsy nanao tsinontsinona lisy fa hoe ndao atao le baolina de ndao atao na misy ohatr'izany na koa de inona na koa inona nanao ihany zay fa tsy reny zava-nisy baolina mihitsy maintsy misy ohatr'ireny raha foana. fahitana azy Bila le ry zareo angolais tena natahotra antsika mafy mihitsy satria rehefa nijery an'le baolina de nitomany mihitsy le coach an'le Angola rehefa vita le baolina rehefa naresy ry zareo izy betoretaka mihitsy avy namofy fa raha ny fahitana mpijery azy tena natahotra antsika ry zareo Natahotra antsika mihitsy zareo tany fa izy koa tena vonona mihitsy tany nampiseho ny fahavononana koa izy tany ohatra ka miresaka momba ny bila fa zay mikasika amin'ny Barea miresaka momba ny bila manokana misy hoe projet atoato tetika vinavina hoe andeha iondrana any ampitan-dranomasina na sa hoe mbola manamasaka tsara ny atao tanindrazana aloha amin'izao fotoana izao misy aloha izy misy mihitsy le izy Thaïlande le izy ny Thaïlande le izy amin'ny Thaïlande le izy fa mbola tsy tena hoe voaka officiel tsara zany fa mbola mifampiresaka tsara ny zareo samy président olon-dehibe zany inaka inona ny fialamboly tiany bila loisir menunira matoritory zany ary inona ny sakafo tiany bila enomby ritra de asiana ohatrany somary voatabia kely rogay le mampivoany gotinge zany Ah, sady tsy mitendrora ihany mety roetsy amin'ina mihitsy sady manona zany mihitsy zao no manko le somary mendimendy iny izy tena tsy tena tsara mihitsy le izy pasapasaka le hena ary inona ny asiana tongolo raha gasy vao resaka hanina de miteny finaingitra izy tsy niteny inona ny boisson préféré inona ny rano fisotrany bila Sprite aloha zany tena tiako sprite Mhm. eno ny etaetanao ary ohatratry ny ahoana ny tovovavy tiany bila any tokantrano any bila mbola tsy manambady Mbola tsy de manambady manontany mihitsy aho eto zao hoe ohatratry ny ahoana ny tovovavy tiany bila ohatra ve izy zao tiany bila ve izy manakanakana ardoise io mitovitovy an'le kohany ihany izy io zay ihany satria tete fine normal io zany tsy de ngeza koa tsy de kely zay ny tena tiany bila zay ny tena tiako ary Bila ve fa nanana fahatserovana tamin'ny nanao baolina hoe tsara de indrindra hoe mampime tena Ay, nampime tany Maurice nisy nampime tantara tantarao zay teny izy koa nefa mampase efa ela be de tsy tady tadidiko tsony le izy fa ohatrotry ny ahoana fotsiny resaka ohatrany hoe resy de ny entraîneur tonga de mamono albitre ohatr' zany fa tsisy tiry an'le izy ngamba mihitsy. aloha tsy Auguste Ro ngamba aloha zany Tsy zany sao de sady anaty fédération na boxe kosa le ay créole ay créole satria i bila nisy fotoana efa nandeha nilalao tany Maurice. tao Maurice de avy eo miverina indray teto Madagasikara zay ary inona ny fahatserovana ratsy indrindra tamin'ny bila teo ampilalovana baolina fahatsiarovana ratsy zany ny zay Thomas Enga iny zay resy zay tany de avy eo koa mbola finale koa tany Fianaratsoa mbola resy koa LG koa io LG foana na teo zany tena fahatserovana tena ratsy indrindra nefa chance nanao finale indro nefa samy resy foana de iza ny mpilalao baolina tiany sy teny LG koa tiany bila indrindra izy milalao amin'ny Juventus Juventus Mhm. zany hoe le maintimainty fotsifotsy zany maintimainty fotsifotsy izy ary zany io izy ary izy ary zany le manao ohatr'izao Dybala iny tsy izy iny Quadrado codrato numéro 7 izy eo amin'ny Juventus zay zao vao tamin'ny anina tany amin'ny Eldorado de voky teny toto inaka ny nofinofiny bila zay ny marana antsika azy fa manjaka zitina be vika nofinofy aloha de hoe ilalao any ivelany fa tsy ilalao eto Madagasikara tsony péché fa nefa ny ve nefa ny ve raha ohatra ny hoe milalao mivelany de miverina ihany malafitra ny ekipa mpianaka ny Malagasy zany rehefa ohatra ny hoe raikitra ny tena Extra mety safety. mihitsy zany hoe Zany manao tena calme mety. fa tsy afaka aminao sanina ntsony ianao am'zany raha hoe voantso raha ohatra tsaky fa- ihany sany eny ary ary hono ah tsy ny tena farany ahoana ny tena fahita amin'ny bila ny reny satria ny resaka PSG hoe Neymar avidina lafo be Mbappé ahoana ny fahitanao an'ireny karaha normaly tsy haiko ny resaka ohatrany hoe situation zany izy io
atrika situation hoe ny olona zany football zany azy ambony be kokoa noho ny zavatra hafa rehetra. Hoe normal ihany zany amin'ireny any amin'izay. Normal izy Neymar raha 220 millions. tena normal mihitsy raha araka ny traikefananany. Nefa ke mijerijery ny Bill ohatra mitovitovy amin'ny Neymar any. Teo amin'iny.